Genesisy na Fiandohana. Ekosodosy, Levitikosy, Nomery, Deteronomia, Josoa, Mpitsara, Rota, Samoela, Mpanjaka, Tantara, Ezera, Nehemia, Estera, Joba, Salamo, Ohabolana, Mpitoriteny, Tononkiran'i Solomona, Isaia, Jeremia, Fitomaniana, Ezekiela, Daniela, Hosea, Joela, Mosa, Obadia, Jona, Mika, Nahoma, Habakoka, Zefania, Hagay, Zakaria, Malakilaky, Testamenta Taloha, Hagay, Zakaria, Malakilaky, Testamenta Taloha, Matio, Marika, Lioka, Jaona, Asan'ny Apôstôly, Romana, Korintiana, Galatiana, Efesiana, Filipiana, Kolosiana, Tesaloniana, Timoty, Titosy, Filemona, Hebreo, Jakoba, Petera, Jaona voalohany, Joda, Apokalypsy na Fanambarana.